Hilaza aminareo aho izany fa matoa nanao an'ity fitsidihana taty amin'ny Union Européenne ity dia misy dikany lehibe dia lehibe mba hahafahantsika manatsara hatrany hatrany sy manamafy amin-drareo ny fifampatokisana. Izay no tena zavatra lehibe, ny confiance aloha. Mahatoky antsika izy izany fa hoe Madagasikara dia nahatsapa sy mahafantatra tsara fiaraha-miasa amin'ny vondrona Eoropeana. Izy ange nanao ny lalana nampitohy an'Antananarivo sy Antsiranana e! Nampitohy an'i Sambava sy Antalaha e! Ary nanao ny pont niala tao Soanierana-Ivongo nankany Maroantsetra e! Ny vondrona Union Europeenne no tena mamatsy vola be indrindra amintsika sady izao ny azy tsy mba averina na mba misy zanany fa fanomezana. Ireo pays European 27 izy amin'izao fotoana izao manome fotsiny amin'izay pays sahirana. Dia tena nangatahako toa androany hoe mba araho maso re, mba ampio re izay an, mba hampizotra tsara an'io fifidianana io an, mba tena hisian'ilay crédibilité na hoe ny tena maha izy azy an'ilay fifidianana, mba samy ho hajain'ny rehetra ny voka-pifidianana mivoaka ao. Nanaiky izy ary tena nanamafy izy fa raha ohatra hoy izy ka misy ny mitranga dia aza misalasala nareo mampahafantatra anay. Eny hoy aho, izay zavatra izay an, tena hamafisiko aminareo tsara mihitsy izay mihaino ahy amin'izao fotoana izao. Tsy azo atao ambanin-javatra aloha ny fifanatonana sy ny fametrahana fampatokisana amin'ireo mpamatsy vola antsika, ireo vondrona mpiara-dia amintsika.